Ivory ara-potoana voalohany manomboka rahampitso Romeny antenimiera pirenena raha ny zava-nisy tena anivon'ny antenimiera pirenena dia efa vonona ireo depute hiatrika izany vola ravafy sy tsiry rakotarsan. Efa vonona amin'ny fiatrehana ny fivoriana ara-potoana voalohany izay sokatra manomboka rahampitso Rome ny antenimieram-pirenena. 20 ora mialohan'ny fivoriana efa betsaka ireo solomavam-bahoaka no tonga eto Antananarivo, anisan'ny reny ny depute ny Vatomandry. Tonga eto moa izany amin'ny maha depute ny tenako dia hitondra ny hetaheta ny vahoaka ao anatin'ny distrika ny Vatomandry satria efa maromaro ny tourne izay natao nandritra n'iny intercession iny dia betsaka ny tatitra ary betsaka ihany koa ny etaeta tsy maintsy hoaterina ty amin'ny gouvernement dia tsy maintsy tonga zay manatrika ny sisy any distrika amin'ny Vatomandry. Inona ny zavatra andrasany? Ny zavatra andrasany vahoaka ao anatin'ny distrika ny Vatomandry dia fampandrosoana ny eo amin'ny lafiny ara-sosialya, ny eo amin'ny lafiny ara-toekarena, zany hoe na amin'ny lafiny fizahantany Vatomandry a raha jerena dia anisany morotsiraka akaiky indrindra ny Antananarivo. Ny vahoaka dia manantena ny ovan'ny faripiainana ny sihany tsaratsara kokoa amin'ny fiainana andavanandro ka manantena ny vahoaka fa ho jerena ary zay ny ambe tenin'ny filoham-pirenena hoe amin'ity taona ity dia atao vaindohan-draharaha ny ara-sosialy ka nivahoaka ny Vatomandry dia miandry lafiny ara-sosialy zany sy ny filaminana eo anatrehan'ny fitondram-panjakana mahiva. Manahoana ny mety ho ambiance amin'izao ankatoko ny fifidianana filoham-pirenena izao, mety anahoana ny ambiance ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena? Ny ambiance a dia ohatran'ny ambiance isan'andro zany hoe ny tsisy zavatra hoe vaovao ane fa tonga ny fotoam-pivoriana dia mivory. Rehefa mivory a samy maneho ny heviny, ny hevitra terabary tsy voatery ary zay ma lapan'ny demokrasia. Ny demokrasia atao anatin'ny assemblée nationale, samy manana ny fiheviny daholo ny tsirairay a indrindra eo amin'ny lafiny ara-politika akatoko izao fifidianana filoham-pirenena zao. Raha ampitso manomboka amin'ny iraika ambin'ny folo ratoandro no nokafana amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana voalohany antenimieram-pirenena, aritra 60 andro ny fivoriana ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dolona.